Efa niresaka an'izay fiomanana ny fifidianana izay antsika dia efa tonga eto Madagasikara ihany koa. Ny ampahany voalohany amin'ireo bilita tokana sy ireo kojakoja ilaina amin'ny fifidianana izay natota tao Afrika Atsimo nanomboka androany ary dia efa nisy tamin'ireo fitaovana sy kojakoja ireo no niainga teto an-drenivohitra hiazon'ny distrika samihafa manerana ny nosy. Ny andinindinim-baovao. Ny bilita tokana sy ny fitaovana ampiasaina amin'ny fifidianana izay ataony 20 desambra ho avy izao ho an'ny distrika lavitra ho an'ny faritany tolo iara-manontolo ny distrika ao amin'ny faritra atsimo antsinanana Mielaka ary Anaranjorofo no efa tonga avy any Afrika Atsimo. Avy hatrany dia nalefa any anivon'ny distrika ny fitaovana ka io maraina io no niala teto Antananarivo ny kamion mitondra ny fitaovana izay arahana miaramila sy ny tompony andraikitra avy amin'ny ratsamangaika ny senita. Rehefa tonga any amin'ny distrika izany ireo dia efa misy moa ny fandarana asa miaraka amin'izareo amin'ny forces armées dia any amin'ny toerana misy andrizareo izany mandra-pahatonga ny fandefasana azy any anivon'ny commune izany dia any amin'izay trano malalaka na ny gendarme na ny polisy na ny tafika no misy an'ireo entanareo izany. Raha ny izao entana mandeha androany ho an'ny distrika tena lavitra be izao izany dia ino antsika fa laadina latsinainy dia tonga any ampelatananyzareo ireo entanareo ka mitotona izany amin'ny fotoana izay anaovany zareo formation eo anivon'ny distrika le 9, le 10 et le 11 zay izany no vonjena amin'izao fotoana izao dia le 12 izany dia efa mitondra n'la entana indray le olona manao ny fiofanana eo anivon'ny distrika hitondra azy eny anivon'ny kommune dia mba azahoany zareo manomboka amin'ny 12 au 18 hizarany izay entan'izay eny anivon'ny grade fotindrina. Ho an'ny distrika akaiky dia ny 9 desambra ho avy izao ny tonga ny bilita tokana sy ny fitaovana ampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa sy ny solombavam-bahoaka ary ny 7 desambra no anainga ny fiarabe hitondra ny fitaovana eny anivon'ny distrika. Ny tanjona ho an'ny senita dia ny ahatonga ny fitaovana ilaina amin'ny fifidianana ho tonga ara-potoana eny amin'ny birao fandatsahambato.